Texte hoe Tompo bitsika ny teny dia fafazo eny amin'ny sofina, fa ny rano ararako ny penina goboko tsenjery hatramin'ny fofona. Da reto ny afo lakozia ho eto aty ho asaiko tsofina, fa kôzy tokana ny ahy hoe ny poezia, eo egaiko hatramin'ny fotony. Satria poeta avy eny amin'ny lalana aho raofina amin'ny sobika ny teny maloto, poeta manao may lalana aho dia soratra ny ahy ny lokoko. Poeta ambany lalàna fa mandidy dia handray fitenenana. Poeta manao hitsin-dalana fa tsy mihodinkodina. Raha mahonena, rahona mena sy volana mibaliaka no amin'ny mahita ny maso. Ny hatsembohana tsy hita amin'ny tava fa jereo kely le mba taratasiko ô. Dia raha musculation ny anah ratsan-tanana ihany ny bokona. Miteny indraindray no mibetroka fa ny tontolo tsy mahay mivokona. Poeta raha miakatra an-tsehatra amin'ny tantaran'ilay majakana. Te handinga an'ilay ranomasina fa penina no amim-balakana. Te hanana an'izany hoe harena fa taratasy no amim-balakana. Dia tsy irery aho raha mihenahena fa ny public sy ny slameur no antsoina hoe namana. Noho izany mety ho bitsika ny teny dia fafazo eny amin'ny sofina fa ny rano araraky ny penina kobonay tsinjery hatramin'ny fofona. Dia reto ny afo labzio eto aty ho asianay tsofina fa kôzy tokana nenay hoe ny poezia eo engainay hatramin'ny fotony. Fa raha nangady lavaka aho tsy nahita afa-tsy ranom-bolamena ho afafiko anaty tasitara. Natambatro ny teny dia nentiko nitety tontolo ary noravahako rima ny hektara. Nakipiko ny nakipiko ny masoandro ny nankin'ny lanitra iny aho navadiko tetezana ny kintana. Raha latsaka an-drano ny teny indray androany tsy koahana. Ho alaiko ny peniko ataoko tadim-pintana. Ny teny mandalo, fa soratra mitoetra. Ny poeta sy ny asa tanana efa voady mandrakizay fa aina hono ny fetra, dia endrasako hitretra. Endrasako hitretra ny tany hamoronako tontolo manifika fa volana vavolombelona hoe za sy ny poezia hisaraka ve? Efa tsy hisy fika. Noho izany, atsipy ny tady eny an-tandroky ny omby, atsipy ny kôzo amin'ny manam-panahy. Fa si slamé est un crime, je ferai un putain d'attentat. Donc va leur dire que je n'ai rien par la poésie, que je suis un poète qui porte les mots sur le dos et je n'attends pas qu'on me félicite. L'écriture est un art, donc nous sommes tous des artistes. Poète je suis, poète tu es, poète nous sommes, poète vous êtes, donc ndao. Ndao entina toy ny bitsika ny teny dia ho afafy eny amin'ny sofina. Fa ny rano araraky ny penina todintsika tsianjery hatramin'ny fofona. Dia arehatra ny afo-dabzia ho entina aty ho asiantsika ho tsofina fa kôzy tokana ny antsika hoe poezia. Io engaintsika hatramin'ny fotony. Sa hoe ahoana e?